Lombe no any trano any. Tô tsotra fotsiny dia vao. Tô tsotra dia vao mety fa istimo amba ho hitan'ny masonao ihany koa torohevitra. Misy voatery hoe sakafo aingana foana koa nataonao fa nanompana ny flambe anao andraisana ny vahiny izay asainao any trano dia. Misy koa eto ambony latabatra eto ambony vilia eto izy ny flambe. Flambe ny atao hitan'ny olona mihitsy ilay flambe na iny any amin'ny restaurant no fanaovana an'iny. Trano fandraisana any. Dia araraka tsika eo ilay rano. Les jus de puissant qu'elle a dans ça au compagnie de Tiam de digestif et wa kaiki une no you eh no wa rayan de nana kru ni antara tiki antara c'est une fanarana c'est une fanarana sur con saucisse en way lava lava taolo ni tin tsakaf ni tsakaf principal tiki kaimbo na na kedi an way sto de atolo ni ananao satria sato koa nahita fa toa ny endrika mavo avokoa ny teto ambony lovia lamba dia asiana tosona maitso kely amina lalana solila amina lalana feuille de menthe tsytsika eto a dia asitsika kely any koa atao amity atan'ilay roma kely roma kely mba misy chlorophylle izy amin'izay ao fangaro a dia famiraranao azo tomana sy manasanao sy manentana anao ampiatra sotranao hatrany Patrik tsara fiarana dia misy afatra tianao ampitaina ve ny afatra tsy misy a fa nareo no amerenanao fisaorana nandray anay tamin'izao tsikitsika fandaharan'izao ie dia veloma kobakobatanana ho an'ny mpijery kobatanana mihitsy ho an'ny mpijery zay manaraka atsika fa raha te mba hoe tamin'ny toerana Patrik ianao mijery anay io a dia manorata amin'ny au menu @rta.ng na zareo page facebook www.facebook.com/au menu zay ny azotsika ifandraisana fa amin'nyherinandro mpahandro sakafo hafa sakafo hafa tolotra hafa no etsika eto aminareo eto veloma Patrik mandra-piona dia veloma daholo mijery amin'nyherinandro ndray.